Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 17 febroary 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 18 febroary 2024 amin'ny enina ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, hisy tafiotra ara-hely indraindray ny ranomasina rehefa ao anaty oram-baratra. Tanjon'ny bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny angotsy, andrahona mety arahin'orana tandrifin-drahona ny alina, ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky ny tanjon'ny bobaomby, an'onjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja adinina ny 1,5 metatra. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, anoram-baratra mety hatevina indraindray, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona, mety harahi-kotroka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny any atsimon'i Manakara, ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,4 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahoina mitsokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe na aery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny rano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, andrahoina mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Ampanihy. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, manodidina ny iray metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2,3 metatra ny any amin'ny tapany atsimo. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na dimy mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,3 hatramin'ny iray metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, Anorambaratra. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na Anozabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,6 hatramin'ny 1,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, Anorambaratra. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na Anozabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,8 hatramin'ny 1,6 metatra.